Info, news, vaovao. Info, news, vaovao. Info, news, vaovao. Ankafaliana indray tomboky lazy tomboky vavy no iarabananao manaraka ny radiomada.com sy tvmada.com le carré la voix de Madagascar. Tsy mbola mifarana ny raharaha Chicago Group. Hatramin'izao dia mbola tsy nahazo fanonerana ireo mpanjifa voakasika izany. Raha tsy aivina dia nisy ny hetsika ordinateur pour tous nokarakarain'ity orinasa ity tamin'ny taondasy. Ny fahamoran'ny fandoavana ny vidin'ny solosaina, tablety sy fitaovana électronique samihafa no tena nahasarika ny olona satria atao miantoana ny fandoavana izany. Herintaona teoriana nefa mbola tsy nahazo ny entana nampanantenaina na ny fanonerana ny volany ireo mpanjifa. Arahintsika avy hatrany ny fanazavana ny mpitarika ireo Chicago Group victime Andriamamonjy Tantely. Opération ordinateur pour tous dia verina ny volanay nasona zavatra nomeny taty zany zay rehetrarehetra ireo nefa no tonga aty zay dia varavarana midina eo ka mitaky ny volanay izahay dia mangataka koa zany zay fitondram-panjakana hoe ahoana ny mpandeha resaka Chicago Group dia mangataka koa zay ny Chicago Group aizy izy momba mitaty zany no tena izy mazava ho azy ny banderole Firnareo victime ao anatin'ireo. Mety ho 10 000 any fa ny zao ny chiffre efa mandeha fa tsy haiko tsara ny manamarina anazy 7 000 efa mivoakany moa zany zao. Misy hetsika ho ataonay fa mbola tsy ho ambaranay eto fa aleo maritra tsara. Manahoana moa zany ny momba leo ordinateur pour tous tamin'ny firy aminareo nefa nahazo entana dia firy mbola tsy nahazo. Tsy voafatra mazava tsara hoe firy no mahazo entana fa hatramin'izao aloha tena tamin'ny voalohany any angambany mbola tsy fantatra hoe firy fa tsy mahazo ka ny tena mahasotra an'ilay izy zany dia rehefa ameny daty izahay dia rehefa tonga aty izahay dia midy io tonga aty izahay averiny foana indray le daty memitra foana le daty farany izy nikatony iza le manome daty ny piasan'ny ato piasan'ny Chicago Group. Mbola tsy nisy hoe famerenam-bola natao, mbola tsy nahazo vola mihitsy nareo efa nisy famerenam-bola natao fa kely farany kely fa ny taoriana zay zany dia tsy nisy tsony le nalohanareo tamin'izay naloha zany zao le olona nandoa 1,250,000 dia efa nanaiky le olona fa averina vola 1,250,000 dia misy koa nasainy nandoa ny total ny vola vidy le ordinateur dia efa nandoa koa 5 millions lasaka kely eo dia efa naloha dia rehefa naloha zay dia hoe ahaiza amin'izay rovina no amerenana le vola dia rehefa tonga ny fotoana dia aririrany foana dia tsy ina mahatonga anareo tsy mitoro efa eo ka efa eo zay efa nanantona hoe tompona ndraiky fanjakana tena tompona ndraiky fanjakana efa natononay efa tany amin'ny ministère en commerce izahay efa tany amin'ny zolom-panjifa efa tany amin'ny ANP tany amin'ny intermira-pirenena efa ela be efa vao nanomboka mihitsy zany hoe tamin'ny herintaona tamin'ny volana metsika le tany amin'ny palais des sports tadisiko tsara mais fa ny taty talohan'izay ny taty fa ny tany amin'ny 26 mai tany amin'ny anina no lahatra nandohan'le vola cahier de charge 125,000 dia 1,250,000 ny avance zay zany zavatra nitranga tamin'izany dia noho avy eo amin'izay rehefa afaka firy andro moa le hoe ho avy le ordinateur 45 jours tonga ny 45 jours 6 dia farany le hoe averina ny vola herintaona taty aoriana mbola tsy miverina foana ny vola ary ino moa zany tena aloto kelikely le izy dia io vola aloha dia aloto kelikely isam-bolana dia roboka izahay anao an'le opération ordinateur pour tous hoan'nay nefa moa zany le dia miny avy eo mbola tsisy naray ara be zany nahazo remboursement mbola tsisy naray ara nahazo remboursement fa kely fa ny taoriana an'izay nefa tsisy tsony mihitsy efa nandomanontolo ny vidin'ny solosaina koa sirazana tsimba Emeline
atreto ihany koa tsy mbola nahazo ny fitaovana izy na ny famerenana ny vola izay efa nalohany izay mitetina ny amin'ny iray tapitrisa ariary araka izao fanazavana entiny izao. Manome taratasy ve le atao amin'ny Zika group hoe manamarina hoe kanefa dia tonga ty foana zany le 23 juin io tonga ty foana nefa rehefa impiry zay nitaraina hoe salama fa mba omeo tarirariran'ny foana dia meny numéro-na telefona dia avy eo izy une chatony farany zato zany tamin'ny 23 mananao tsininy daholo zany victime rehetra nazo zareo dia meny tompony zao hoe mamezany tsindraina roa hoe 1,250,000 ohatra ny volanao menao azy dia izy hoe ty an'tia manampikely an'izao nareo a dia mahazo entana hafa fa anao averina ny foana entana zany tonga nefa fotoana angalan'le olona entana tsy misy akory le izy